Fa any amin'ny volana oktobra izao kosa no voalaza fa anaovana ny dinika faharoa an'ny delegasiona malagasy frantsay mikasika ny fiandriana ny nosy manodidina na ny Iles Eparses. Momba io dia nilaza ny parlementaire Tim Ralambo Zafimololona fetra fa kely ny angovo ahafahan'ny delegasiona malagasy mandresy lahatra azon'ny Madagasikara izay fiandrianana amin'ny fitantanana ny nosy manodidina izay fanampanazavana avetrany. Raha ny fahafahana negosy na ny heritika hoentina mifanatrika amin'ny frantsay anana ny mpitondra kehitriny na ny filoham-pirenena io na ny minisitry ny raharaham-bahiny dia ohatra ny tsy ho azontsika mandrakizay a izany nosy Iles Eparses izany ny antony dehibe dehibe be rohatra rehefa mpanantenana natao mahakasika an'izay hoe tsy io ihany fa efa fantatry ny rehetra ny na ny lalana ho amboarina na ny fototra avitrasa ho amboarina na ny tsy fampandoavam-bola ny fampidirana ny sekolim-panjakana fampidirana mpianatra na fikojakojana ny lalana ratsy vita dia hiditra amina Iles Eparses ianao a amina firenena lehibe ianao tsy ohatra ny godin-drano anaty ranomasina raha ny atao hoe heriny zany tsy ny heridika anana amin'izany firenena frantsay zany marina tsy ara-dalàna nisy an'ireny résolution nyraisin'ny firenena mikambana tamin'ny 1970 fa lay mpitondra antsika mihitsy no mandrendrika saim-bahoaka tsy vita ny vavy io zavatra io fa rehefa tsy vita dia aleo mangina fa sarotra ny ino zay no ny heritreritray heritreritro manokany sarotra ny ino fa isy na dia fiara mitatana akory ara tsy homen'ireo frantsay reo antsika